Salama tompoko, manasa anao hanaraka ny vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, salama tompoko. Ok lesy ralobo a f'elah tô mipanika Resak' ouragan ve tonga any Martinika Terre fa tsy quoi ary fa raisinay ny andraikitra Asimike miracle H-info en direct. Salama ry dadabe sy ry bebe, rehefa misisika mijery anay am télé. Salama ry mpatory maraina, efa io tipo saova aza malaindaina. Salama ry mpanao facebook e, salama daholo ny bandy mpanome toky e, salama ry mpangataka j'aime, mivakavaka ry le weed ry bodygal. Amen! Salama daholo ry mpampanofa tena, ena tsara lalàna eny mbola mivaro-kena. Atao ahoana pauvreté oblige? Dia tsy afaka mijery clash miaraka amin'ny ankizy. Salama Rafanja, mpitoraka bilao, ry mpisoloky, ry mpangalatra, ry mpiloka, ry mpilalao. Aza dia variana amin'ny manao ny tsy fanao, aza tara e, tairo ary tono ny vaovao. RN2 ary no nanombohana azy, tsy resaka accident fa resaka village. Gasikara mihitsy eto no atao asile, dobo kely ve de ho ampiana crocodile. Zareo Syriana ny vahintsika amizany, commissaire ny ONU mihitsy no ni-propose an'izany. Za lo tena gaga, enao ko mety ho taitra, tsy haiko ny vola be any vahiny raha andaitra. Mbola mitohy ny afera de mipatati mipatata, mihinana ny trondro andrekaky ô piranha. Manao meleny tsy fandriampahalemana, tsara tanàna tompony omindray ny lemany, jiolahy sady nodorany ny tranony. Zany ve de hety misy le olona tsy vanona, le olona tsy vanona. Famadika tamizay ndray ny tranga teny Itaosy, le jiolahy ndray ny voatifitra avy hatrany to de os. Nivadika basy vita gasy ndray ny talaky roa, mampiboribory saina makarary any. Otrany hoe ranom-boankazo avao ny zy, parapleta niova kalaky, zany ve tsy mazia? Ny karazana von'olona efa mihoa-pefy, razana etsy sy eroa no hita amin'ny gazety. Ka mba mailomailo ihany hoa fa fitaka ny toky, fa inona le sera e? Resaka Facebook e! Zazavavy kely 17 taona, dimy mifanoto nefa ray ihany no nilaona. Tsy inona le izy fa resaka fanolanana, mampivarahontsana, tandremo ihany ry namana. Fidifidio rankizy ze olona resahana, ny devoly tsisy tany sady tena mahazo vahana. Hatrany anaty vacances maha jeune gars 15 taona monja nefa raha zazalahy mba nakanaka rivotra, rivo-dranomasina, village touristique. Naka olona an-dranomasy sady mbola tsy naveriny mivanta mangatsiaka ho an'ireo fianakaviana miara-orintsika. Maso ny sport, boxe, foot, rugby sady malasa lavitra jerevo amin'ny mpiady. Razafimaherina sy Rakotomalala ihany, basket ny resaka, big up les Sleman. Teratany gasy fa misaoma any a Frantsa, BCSA, souhaitentsika bonne chance. Aiza ho aiza zany zao ny ekipan'i Barea? Tandrenesy lesy be la fa za maka an'la football feminin ndao ary resahana Cosafa 2017 zay ndray ny masahana fandraisana anjara voaloha ho an'ny Malagasy zay ho atao any Zimbabwe efa atsy ho atsy ny recrutement ve natao tany Carion de feno zao ny ekipa enga anie mbo tafitsika tsodrano ataovy betsaka alefa aza avela andalo fotsiny fa raofy ny trakefa. Tic tac do, Cohen Rivolala ko hilatsaka filoha. Mandeha zao zany ah ze ray mambahoaka. Tsy haiko zao ny kabal an-dRazoky raha hipoaka, tsy haiko raha hipoaka. Resak'omby ndray be zao ny manjavona, tsy aleo mitsiky foana ohatran'ny omby vavy mikavina. Mon gauche à droite, resak'omby ho alera lany tamingana tsy ho atsy, nefa vadika atao serany, gasy efa sahirana, farofy tsy mba mavidy. Ena, jereo ry dada Zily sy ry bebe Zana, antitra tsisy mpia, noana lava, mora fa. Out every night. I see that look in her face. Payez vos courses avec MVola dans les magasins. Nouveau chez Leader Price et uniquement avec MVola. Gagnez du temps en faisant vos courses en ligne sur www.leaderpresse.mg. Commandez en ligne, payez directement avec MVola et récupérez vos achats au Leader Presse le plus proche de vous. Simple, immédiat, sécurisé. Telma. Safidiko numéro 1 malagasy. Réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ory akama ndana fafafa ny tokotany misy vahiny avy ndray ho ny anoanne. Orangaty atsika neka tsisy kale. Ka tsy haiko zany ny vaovao henoko tany teraka polemika tsy azony ferany hoe Madagasikara ona ndray mpitsopinenany latsoratra tao amin'ny midina tonga ndresabe hoe anamboatra toerana andraisana réfugié eny amin'ny RN2 eny ametrahana andry namany toko hoe efa nomboka ony ny fananganana asa zay tena marina efa nisy alohany many satria namoaka comme ny ministra misany tsy nanaiky fa nivoaka avany monsieur Rolly ny arivaniny any izy de nanao démenti. Tsy marina zay natao hoe désinformation, tsy misy resaka ampetrano réfugié musulman. Nanjary tonga hatramin'ny resaka finoana hoe firenena kristianina lesy netgona tsy ilaina ho ary efa nipokina zanona de nisany ho asa de manaonao foane. Popfiritila elnasa fo. Laingako zany fa zako mamono lolo kopy anao fa resaka de palera nisy nanely tsamantsy hoe matondrangà zany fa nisy nanely tao amin'ny FB publication partage be de be hoe vitany momba ny Ratsiraka Didier bokony efa nisahotaka ka nisy nampime rombo rombo. Tongotra tamin'izany ny fianakaviana sy ny antoko Arema tsy nanaiky fametra-pitoriana tsy rariny io ny sangy mihoatra ny loha maniry loza mendrika an'ireny de ampidirina bonja andray 18 amin'ny novambra ny debo ny akama mbola maniry ny azo seza sady razoky mbola tsy miala mbola mitontolo sao de andray démission. Bola. Fa resaka hafa mihitsy ndray tsy zany fa le mozika mampiray resaka rap kolotsaina mainty kolotsaina milay io fa so vovain rap frantsay de be ndray zao no faly fa misy artiste malaza noany mieritreritra ny mipetraka eto amitsika asa na hoe marina na ko hoe tatasika nandritry ny fandaharana atsony hoe Move de nanambary tamy rehefa nanotaniny hoe raha mifindra trano ankoatry ny ao Ambovo C'est bon. de eto Madagasikara ny mba ty tam'izao moa de akamandry boba le mpanao trapiko izany zalahy mety ho hitanao izany refeny ambany ty hoe tamso tamso ndao mba anao selfie. Aza mbola miala fa mitohy foana ny vaovao antsika androany kaza miala kaza miala. Io Facebook io sa de milaza tsy mihitsy ny tadiavana laza aseo daholo ny fatana faiky atao zany noho ny fitiavana like mahakasika an'izay de vaovao tsara momba ny ara-panoelina sosy malaza ma izy no tany amin'ny fianakaviana na izany mbola misy ny sasy miantona takina. Tsy misy ny ambony lalàna na hoela na hoaingana tsy maintsy olo voatsara lasa zatra manao tsindry azo lena tsisy ambony tsisy ambany samy olo firenena mitambazotra tsika telma mila money efa ao ny MVola ho atsika tanora connexion 4G ny telma mora enao serasera be. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vaovao ty vaovao vaovao an-tsary vaovao an-tsira vaovao an-kira tsy mitany. Yeah.